Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 23 febroary 2024 amin'ny 6 ora maraina, hatramin'ny sabotsy 24 febroary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Entany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka indraindray ny any amin'ny tendrony avaratra. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 2 hatramin'ny 2,4 metatra, hisy alon-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro, ka ho 9 kilometatra isan'ora, fa ho avy atsimo izany ny alina, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Melaky. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 8,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 8,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ao anaty oram-baratra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanoza ranomasina. Haavon'ny onja, 8,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ao anaty oram-baratra.